Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Zao ny voalazandreo manam-pahaizana, tsy izay nataonao no ho ataon'ny zanakao, fa izay nampianarinao azy ireo ka nampiariny teo amin'ny tenany manokana no ahatonga azy ireo olombanina sy aomby any oriana. Eny tokoa, arakarak'izay nanazarantsika ray aman-dreny ny zanantsika sy nampanaovintsika an'ireo zanantsika ireo hatramin'ny fahakeliny no iainan'izy ireo rehefa lehibe izy. Ohatra, raha nisy zazanankiray izay nampiantaina tamin'ny fahazazany ka tsy nizary nanao raharaha mihitsy na navela hiteny sy anao izay tiany atao rehetra, kanefa rehefa lehibe izy dia ho asainao manao raharaha na koa ho teneninao amin'ny zavatra tsy mety nataony. Moa ve ho zakan'izany ankizy na tanory izany ny zavatra ampanaovinao azy? Raha tianao aomby sy ho tonga olombanina ary ny zanakao any oriana any, dia zaro amin'izay tsara sy mety ary tokony ho ataony izy, ka iaina amin'izany manomboka amin'ny fahazazany. Izay indrindra no afatry ny tenin'Andriamanitra ho antsika manao hoe, zaro amin'izay lalana tokony alehany zaza, ka na rehefa antitra aza izy dia tsy hiala amin'izany. Oabolana toko faharoa amby roapolo andiny ny fahaenina. Rehefa anantena ny tondra to iazava. Tonga eto amin'ny fotoana fanomezana indray isika araka izy, fa zaho aloha dia anatso iaingana ny zokinao sy ny zandrinao ary ny namanao izay mbola varimbarina ny ambadika any, aingana fa sao taraika eo dia tsy maheno. Diso hevitra tantara no soratany hanitry ny Rinarivony andrenesanao an'i Zoanitra, Rila ary Naridina. Jemy so adiny dada le izy a? Aiza kosy. Mm. Dada tsy mba manadiny ny valosomenany zanany rehefa mahita azy indry. Mahay sy mora laminy. Zany mory solokely zanaky dada ô. So dada. Mm. Alohan'ny andehanany dada miasa isan'andro. Mm-hmm. De sasako ataoko madio be mihitsy ny tômôbilany dada. Fa ngaha takatriseny eny ambony manakaiky ny tafony ka. Efa haiko manao an'izany ka, maka seza kely fotsiny za de vita. Tsy maninona fa ho hitantsika eo zany. Solo a, Solo, andaran-tsenao dada fa mavesatra be ny entana netiny aho a. Eny eny a, efa ty ambany aty ane za e. Ao raiso aloha ty fa sao de votsitry ty anankiray ty ka mianjery eo e. Ay zary e, zay zay, andao entina any ambony aloha fa manjary manahirana ny mamahany ty boritra be ty eto e. Tonga de andeha aloha de hovaiko ny varavarana. Marina mihitsy zany ry sea. Fa ino ny reto manahirana anareo mianaky e? Le izy ry niny a.
le fanomezana meny dada ay kosa. Ao tafapetraka tsara izy io zao a. De karakarao tsara solo a. Eny tompo. Miankina amin'ny fanadiovany se a sy ny fikarakarana azy no mampateza an'io bisikileta io. Sotra betsaka dada fa tena faly a. Bisikileta marina tanteraka ihany nofinofoko. Bisikileta kely oe. Tsara mihitsy le bisikiletanao. Tena tsara. Fandao aloha isakafo ivavonina nge izy aho e. So mangatsika indray. Angana solo a sasao ny tanana dia andao hihinana aloha. Eny tompoko. Fataiza ianao teo ny tsitako mihitsy ry solo. Avy nanadio ny bisikiletako arineny a. Nataoko mangirana be mihitsiny. Tsy maintsy mamafa azy foanao amin'le fitoerany aho a isan'andro alohan'ny andeha hianatra sy rehefa avy any ampianarana. Tena sarobidy hoangeriny eny io bisikileta kely omeny dady io e. Fa hono a. Eny to anga misy fotaka naloto hafa sa nandeha lavitra ianao io? Zavatra mipetraka ao an-trano veriny eny dia ho feno fotaka ny any koa. Mba gaga ihany a matsiko. Tsy mbola nietsika tao ambony tao mihitsy any atr' izay nahazonao azy zay io bisikileta io e. Bisikileta ko azy io ko. Neny a. Solo a. Aizinareo e. Aty ambony aty izay e. Avy aty. Ha? Mba mangirany zany bisikileta kely ny sezandry solo a. Ka io mihitsy anie zao no resahanay mianaketo e. Fa ho no ary solo. Eny dady. Mba efa nahintaingina n'io bisikileta ny se io ve se? Ha? Ary efa nandeha lalana lavitra ve sa? Fanga. Tsy mbola nivoaka ny trano ange io hatramin'izay nahazoko azery dada sy niny e. Ae? De ahoana fotsiny nefa de efa fanse isan'andro ka so maloto tsinonako. Tena kolokoloko mihitsy olo dada fa tiako loatra sady ndriko efatry ny ela nge olo dady e. Solo a mipetrasy eto fa ilaza zavatra ny se dada. Aizo eto manomboka androany io bisikileta ny se io a de ampidinina any an-tokotany. De mianatra nitaingina bisikileta se. Fa raha tsy zany a de ho arafesina eo ampitoerany eo io bisikileta kely io de olo fotsiny. Zanykomo. Olo fotsiny mihitsy io amin'ny farany. Tena diso hevitra ary dada sineny e. Solo a. Rehefa tsy ampiasaina ny zavatra anankiray de mety arafesina e. Ohatra hoe fantsika, elo, vilia, sotro, miantsy sy ny sisy e. Mila ampiasaina izany ny fitaovana rehetra fa karakaraina tsara fotsiny a mba hateza. Izany hoe ela vao simba e. Sady betsaka ny eny vokatsoa azonao raha mitondro io bisikileta io ianao e. Tanjaka tsara ianao satria mivoy an'le bisikileta de ho voronofo ihany koa fa tsy atao haingotrano ny zanako a. Tena mariny zandriny iny a. Zao de ampidiniko zany a. Ampidino. De ampianariny dada a. Andao e. Eny rankisy tsy hoany solo ihany ny lesona teo a fa natao atsika rehetra zay naheni'ny tantara ihany koa. Isika ihany koa raka izy a dia tahaka an'ilay bisikileta kely izay nomenany solo teo. Raha tsy miasa, tsy mianatra fa matoram-pahariana foana ianao ohatra dia arary amin'ny farany. Rehefa tsy ampiasainy ho saitsika io raka izy a dia ho arafesina ny fiafarany. Ho donto mihitsy e, tsy mandray ninoninona ihany koa. Koa manomboka izao a dia aza kamokamo fa mahasoanao ny miasa.
mitadiava aso atao mihitsy ao an-tranonao fa aza mipetrapotsiny. Anontanio dada sy neny amin'ny tokony atao a, fa afaka manampy anao izy. Dia izay ihany koa ny androany amin'ny manaraka indray a, endre tsara rankizy. Lay feony ny fanantenana. WR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Mandray tanananao amin'ny alalan'ity onjapeon'ny feon'ny fanantenana ity indray ny mpiara-mianatra ny tenin'andriamanitra aminao Eliandre Mitantso. Manasanao izahay mba hiaraka hivavaka aminay milohan'ny hanokafantsika ny tenin'andriamanitra. Rainay izay ny an-danitra, ho amasinany ny anaranao, ho tonga ny ny fanjakanao atao any sitraponao itỳa tany tahaka ny ny an-danitra, eo amin'ny fiainanay manokana, eo amin'ny fiainany isam-pianakaviana, eo amin'ny fiainany firenenay, eo amin'ny fiainany fiangonana indrindraindrindra. Rainay io, ampio izay mba hailefitra amin'ny fitantananao ny fiainanay, satria mihoatra lavitra noho izay hiverina ifamahasoanay no ataonao anay. Ampio izay mba hatoky an'izany. Ary raha hianatra ny teninao izay amin'izao fotoana izao, mangataka anao izay mba hampianatra anay indray, mba tsy ho diso ny fandraisanay ny teninao, ary indrindra mba hahafantaranay ny sitraponao eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ny rantsika nijery akaiky teto ireo zavatra fito mampiavaka an'i Jesosy, afantarana fa izy tokoa ilay Jesosy mpamonjy. Jesosy tenany mihitsy no nilaza fa ho avy indray eny amin'ny ranolanitra izy. Nilaza izy fa anisan'ny famantarana lehibe, afantarana fa efa akaiky ny fiheviny, ny fisian'ireo mpaminany sandoka, mpampianatra sandoka, kristy sandoka, zay efa mielipatra na traizatraiza amin'izao fotoana izao. Ka aoka zavatsara amintsika fa tsy misy afa-tsiray ny fahamarinana, satria iray kristy ilay fahamarinana, sandoka ny ankoatran'izay. Aoka sika tsy hotratra ny fakapanahy hoe misy marina ihany lazainy a, ka ny sandoka ne dia manakaiky, tena manakaiky ny mariny ny tena izy. Raha mahita vola sandoka ianao a, dia ny akamaroan'izy ireny tsy fantatra mihitsy raha tsy efa ampandalovina setra. Ka ny fanekekezan'ny sandoka ny marina tsy tokony hatonga antsika alaim-panahy mba hankafiany ireny fisandohana ireny na amin'ny ampahany aza. Voalazany tenin'Andriamanitra fa tsy misy famonjena amin'ny hafa afa-tsy amin'i Jesosy irery ihany. Noho izany dia mila mitandrina ianao sao voafitaky ny mpisandoka. Ilayntsika ny malala ny mampiavaka an'io Jesosy tena izy io. Efa nomenantsika teto ireo lafiny fito momba an'i Jesosy izay mampiavaka azy ary manokana mihitsy mba hahafantarantsika fa izy tokoa ary izy rery ilay mpamonjy. Averintsika vetivety a ireo efa nianarantsika teto. Voalohany a, dia avy any an-danitra Jesosy naketỳ an-tany. Fony tsy mbola ary Abrahama dia efa teo izy. Nanamarika tamin'izao tontolo izao Andriamanitra hoe izy aho, efa nisy hatramin'izay izy ary mbola hitoetra mandrakizay. Na dia nateraka nyireny olombelona aza Jesosy dia Andriamanitra izy, Andriamanitra tonga nofo, fa efa talohany nahaterahany olombelona no efa nisy izy. Manamarina an'izany ny iray amin'ireo mpianany ao amin'ny Jaona toko voalohany. Tamin'ny voalohany teny ny teny tao amin'Andriamanitra, ny teny dia tonga nofo ka nonona tamintsika, Jesosy io. Efa talohany nahatonga nofo azy no efa Andriamanitra izy, fa nidina izy mba ho famonjena antsika. Zay ny voalohany. Ny faharoa dia izao, niaina tamin'ny fiainana tsy nisy fahotana Jesosy.
araka nyvoalaza amin'ny hebreo toko fefatra andiny fefatra ambe folo sy ny fadimy ambe folo, jesosy ilay zanak'andriamanitra zay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika kanefa tsy nanana ota. Toetra anankiray koa mampiavaka an'ilay jesosy tena izy zany, zao koa nyvoalaza ny korotianina faharoa toko fadimy andiny faraiky amin'nyroapolo, korotianina faharoa toko fadimy andiny faraiky amin'nyroapolo, zay tsy mahalala ota dia efa nataony ota monjy antsika mba ho tonga fahamarinan'andriamanitra ao aminy kosa isika. Ny lafiny fahatelo zay mampiavaka an' jesosy dia ity: maty hitondra ny fahotana jesosy. Samy efa nanota avokoa izy rehetra, hoy voalaza ao amin'ny Romana toko fahatelo andininy fahatelo amin'ny roapolo, isika rehetra samy efa nanota, tsy manana voninahitra avy amin'andriamanitra. Kanefa izao ny voalaza ao amin'ny Romana toko fahaenina andininy fahatelo amin'ny roapolo: fahafatesana ny tambiny ota, fa fiainana mandrakizay ny fanomezam-pahasoavana avy amin'andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy tompontsika. Maty hitondra ny fahotantsika Jesosy. Ireo Kristy santoka dia tsy tahaka an'izany, ny mpaminany santoka dia tsy tahaka an'izany. Ianao indray aza no ataony fanatitra fa Jesosy dia maty sorona isolo heloka antsika rehetra. Toetra anankiray mampiavaka an'i Jesosy ankoatran'ireo a, tsy nijanona tao am-pasana izy fa nitsangana tamin'ny maty. Izay no mampiavaka azy amin'ireo andriamanitra hafa rehetra ihany koa, nitsangana tamin'ny maty izy. Tsy ny fahafatesan'i Jesosy teo ankasy fijaliana ny farany tantarany tena niavaka. Tsy nety mantsy raha hoe nitoetra teo amin'ny fahafatesana ihany izy, kanefa hamonjy antsika. Tsy afaka hamonjy antsika izy raha tsy nitsangana tamin'ny maty. Izao ny voalaza ao amin'ny Korintianina voalohany toko fadimby folo andiny fafito ambe folo sy ny fahavalo ambe folo. Korintianina voalohany toko fadimby folo andiny fafito ambe folo sy ny fahavalo ambe folo: ary raha tsy natsangana Kristy, dia foana ny finoanareo, ary mbola ao amin'ny fahotanareo ihany ianareo, dia very koa izay efa nodimandry eo amin'i Kristy. Very izany ny famonjenana ataon'i Kristy raha toa ka tsy nitsangana tamin'ny maty izy. Ry havana, tsy Jesosy miantony eo amin'ny hazo fijaliana intsony ilay Jesosyntsika amin'izao fotoana izao, fa Jesosy nitsangana tamin'ny maty, misolo vavantsika eo amin'ny tanakavanan'Andriamanitra any an-danitra. Izay ny sary tokony ho anoloantsika. Nitondra fotom-pampianarana lehibe misy fahamarinana teto amin'izao tontolo izao Mahometa sir Bouddha, ary nanova ny fiainan'olona tapitrisana izy ireo, kanefa tsy nanana heritsita maso namerenana ny maty ho amin'ny fiainana indray izy ireo, satria na dia ny tenany aza dia samy mbola mitoetra ho mifasany hatramin'izao. Koa satria nitsangana avy eo am-pasana tamin'ny andro fahatelo kosa Jesosy taorina ny nahafatesany, dia nisy fampanantenana azo antoka zay ho tanterahany. Zao ny voalaza amin'ny Jaona toko fefatra ambe folo andiny fasivy ambe folo mikasika an'izany. Jaona toko fefatra ambe folo andiny fasivy ambe folo: satria velona aho dia velona koa ianareo, satria velona aho dia velona koa ianareo. Tsy any amin'ny hazo fijaliana intsony no sary tokony hahitantsika an'i Jesosy, tsy ao am-pasana intsony, fa izy efa nitsangana tamin'ny maty niakatra any an-danitra. Velona Jesosy satria izy nandresy ny fahafatesana. Afaka manafaka anao amin'ny fahafatesana ihany koa izy, afaka manafaka amin'ny fahafatesana izy, ary manolotra fiainana zay sady feno mandrakizay. Misy ny fampanantenanany amin'ny fitsanganana amin'ny maty voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny fotoana hiaviany Jesosy indray ny amin'ny raha ny lanitra. Ho velona ho potsika izy raha toa ka manasa azy hiditra ho isika ampinoana eo an-trano Kristy, lay nitsangana tamin'ny maty, anolotra izay rehetra ilainao isan'andro. Matoki azy. Ahoana hoy ny voalazany eo amin'ny Matio toko fahavalo amby roapolo andininy faharoapolo, Matio toko fahavalo amby roapolo andininy faharoapolo: ary indro izao momba anareo mandrakariva mandra-pahoviana ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. No hoe momba anareo eto ny dikany dia hoe miaraka aminareo. Indro izao hiaraka aminareo mandrakariva ambara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Raha misy fotoana ilantsika n'izany teny fikasana izany mihoatra noho ny tamin'ny lasa rehetra, dia izao fotoana izao Andriamanitra miaraka amintsika. Ka ninoninona zavatra mety mampisaraka antsika amin'io Andriamanitra io dia hialao, satria ny fiarahantsika amin'Andriamanitra ny miantoka ny fiainantsika isan'andro sy ny fiainantsika mandrakizay.
lafy toetra fahadimy izay mampiavaka an'i Jesosy dia ity: tsy vitany hoe mitsangana tamin'ny maty izy fa niakatra any an-danitra. Izao ny teny fikasana nomeny Jesosy ireo mpanaradia azy talohany iverenany tany amin'ny ray taorina an-tsanganany, ao amin'ny Jaona toko fefatra ambin'ny folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Jaona toko fefatra ambin'ny folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo: aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy io. Ao an-tranony raiky io misy fitoerana maro, fa andeha mboatra fitoerana ho anareo aho, ary raha andeha mboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka andray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Ilay Jesosy tsy mba nandanga ary tsy mahay mandanga no nyteny an'izany. Aza manaiky ho ribiribe n'ilay ratsy isika, aza manaiky ho ampifendrofendrohin'ny satana isika, fa matokia ilay raintsika izay ny an-danitra. Ny tompony anampy anao mba ho voahazona hoe ho anilan'ny tompo mandrakizay ianao, ary hoe ho amin'ny isan'andro mba hahafahanao mame voninahitra ny anarany eo ampiandrasana ny fivinindray eny amin'ny rao amin'ny lanitra. Amen. Tanora mandray andraikitra mitondra fanantenana. Dia faly tafahoana amin'ny tanora rehetra mpanaraka nyity fandarana ity indray, ny zokinao Eliandry Mitantsoa sy ny namanao Andriamavonjerinaivo miaraka amin'ireo teknisianina mikirakira ny lafin'ny teknika izay mahatonga izany ho azontsika hienonany tsara. Fa mialohan'ny hanomboantsika dia tiana ny manamafy amintsika isika tanora izay zatra mampiasa telefonina na eto Madagasikara na any ivelany, mba hampiasa ny application AWR 360. Be dia be ny tombontsoa azonao amin'ny alalan'io application io, na hijery video ianao, misy conférence ao, misy fijoroana vavolombelona marobe ao, misy fianarana baiboly mitohitohy ao, na koa ianao hamaky, misy koa aho na hiaino ianao, dia afaka miaino ireo fandarana vokarin'ny AWR amin'ny teny pirenena 30%. Ao anatin'izany ny teny malagasy, dia engaviana ianao mba hampiasan'izany sy hizaran'izany amin'ireo namanao, fa tombontsoa be dehibe no azo avy amin'izany. Marobe koa nareo no manontany anay mahakasika an'ilay fanaovana asa fitoriana amin'ny alalan'ny telefona, efa mandeha zany amin'izao fotoana izao, ary irahanay miasa mivantana amin'ireo teknisianina ny amin'ny ivon'ny AWR any Etazonia ny fampidirana ny teny malagasy. Alefa tsy kelikely zany rehefa mandeha dia mandeha tokoa, rehefa vita soma tsara dia milaza aminareo rehetra izay. Tsara dia tsara io fanaovana asa fitoriana amin'ny alalan'ny telefona io. Application hafa indray izay azono atao amin'izay ny manao asa fitoriana amin'ny alalan'ny tenanao manokana, efa hodolon'ny fianarana hatramin'ny famaliana indray ny fanontaniana sarotra rehetrareny, dia efa ao daholo hitantsika amin'izany fa tsy mora koa ny mamadika an'izany amin'ny teny malagasy sy ny mampititra an'izany mba ho azontsika ampiasaina aingana di aingana. Mangataka vavaka satria ny zavatra ohatra an'izany a dia halan'ilay ratsy amin'ny endriny rehetra, ka dia mangataka vavaka izahay mba hahafahana mamita n'izany hatramin'ny farany. Mety ho gaga ianao hoe mangataka vavaka foana, fa inona moa no ilayntsika mihoatra lavitra noho izany, ary azonao omena ihany koa ny vavaka. Izay no ela fa mitohy ny fiarantsika mianatra mamadika ny tetikasa nofinofy ho lasa zava misy miaraka amin'ny zoky Andriambavonjerinaivo. Izy dia mpampianatra misotro ronono avy amin'ny oniversite, ary manana traikefa be dehibe mihitsy tamin'ny alalan'ny fananganana orinasa samihafa, ary indrindra ny tolotsaina homenany mpianatra voamivoaka amin'ny oniversite makasika an'izany. Mino aho fa efa vonona hanaraka ny toy ny fandarana miaraka amin'ny stylo sy ny kahie
na ny karne tahirikevitra daholo sika, tsy adinintsika le kata karne tahirikevitra, zay le kata karne tahirikevitra. Hanaraka tantara ihany koa sika rehefa avy eo, fa atỳ-mpanomboana dia arahantsika avy hatrany aloha ny toy ny torohevitra mahakasika ny fifantenana tetikasa nofinofy, satria ireny ange nofinofy dia ahoana ny famadiana an'la izy ho lasa zava-misy. Izay izao le fianarana ataontsika be dehibe ny tonga ao an-tsainao, io mpiakoho ve, ambolo ve, ahoana ary, dia mijery ianao hoe ahoana ihany izy ity. Dia manampy antsika ny zoky Andrembovonjerinay vo mba hahafahantsika mifantina an'ireo tetikasa nofinofo ireo hoe izy amin'ireo ary no atao. Dia mandray atsoratra mihitsy misy fanontaniana izay ho arahantsika rehefa avy eo amin'ny fomba fanovanana an'izy ireny hoe iza ary ny tena ataoko. Mila fahasahina izany, mila say manao safidy ampahendrena isika. Namanandrembovonjerinay fo, inona indray ary ny toiny? Ny fomba izay atoriko anao zany zao de efa natsidika teo, de tokony andalo sivana ireny hevitra ireny, ary lay fanontaniana apetrakao mikasika ny hevitra anankiray no sivana zay anavahanao ny ilaina sy ny tsy ilaina. De ataontsika hoe misy sivana voalohany zany zao rehefa eo daolo le hevitra rehetrarehetra, de oka ianao tsy anao ohatra ny sasany hoe ndeha ataoko atsapaka. Tsika tsy miaina am'zany kisendrasendra zany, satria misy olona manao n'zany mihitsy hoe ataonyeo daolo zany le hevitra rehetrarehetra de atao anaty satroka de de zay voaraiko ato zany no izy. Olona matahotra haka andraikitra ny manao an'ireny matetika, fa ianao tanora ho tompona andraikitra ianao noho zany de tokony hiatrika tsara izany sivana izany, ary tsy atahotra mihitsy, satria indraindray dia ohatra n'ilay fitiavana voalohany iny no misarika ny saina de tsy mety miala, de matahotra ny analana iny rehefa tafiditra ao anatin'ny sivana izy. Ka toy zao ny fombafomba n'ilay sivana dingana voalohany, sivana voalohany zany eto. Misy fanontaniana vitsivitsy reto zay ilana valiny isaky ny hevitra iray. Voalohany aloha, mikasika inona ilay hevitra? Mikasika inona ilay hevitra? Famokarana ve? De valinao eny na tsy? Zavatra ilay nandavanandro ve? Eny sa tsy? Raharambarotra ve? Eny tsy? Zavatra efa taon'ny hafa ve? Eny tsia? Sampanasa hafa ve tsy mbola fahita amin'ny andavanandro? Eny tsia? Ilain'olona maro ve izy io? Eny tsia? Manana toerana tsara eo amin'ny tsena ve izy? Eny tsia? Zay zany no fanontaniana, andalam-panontaniana voalohany ahitanan'ireo fanontaniana maromaro ireo. Zay no mikasika la hevitra aloha. Faharoa, de jereo indray ny momba ny akora ilaina mba ho fanatanterahana la hevitra. Fanontaniana ary, hita eto toerana ve ny akora ilaina? Eny tsia? Afarana ny velany ve ny ampahany na ny akora rehetra ilaina? Eny tsia? Tsy ilana fanamboarana fa azo ampiasaina vetrany ve ny akora ilaina? Eny tsia? Mora ampiasaina ve izy tsy ilana fahaizana manokana? Eny tsia? Ahitana azy ve eran-tany ary tsy miova firy ny vidiny mandritry ny taona zany na mandritry ny vanim-potoana lavalava? Eny tsia? Manana fifandraisana tsara amintsika ny tany hafa misy azy ve? Eny tsia? Misy akora hafa anampiana azy ve zay vo azo ampiasaina izy? Eny tsia? Toerana iray no misy azy rehetra sa toerana maro samihafa? Eny tsia?
azo atao ve ny manolo azy amina akora hafa raha ilaina? Eny, tsia. Miankina amina vokatra avy amin'ny orinasa hafa ve izy? Eny, tsia. Fanontaniana fahatelo momba ny toerana ilaina mba hamokarana ilay hevitra. Mila toerana malalaka ve mba hanatanterahana an'io hevitra io? Lazao hoe firy eo no tokony habeny. Toerana voaaro tsara ve no ilaina? Voaaro amin'ny rivotra, voaaro amin'ny afo, voaaro amin'ny rano. Eny, tsia. Ilana fampiasana rano betsaka ve ilay hevitra trandrahana? Eny, tsia. Ary ilana rano efa voadio tsara ve sa rano mikorina madio de efa ampy? Eny, tsia. Mila fanarin-drano ve ilay toerana? Eny, tsia. Ilaina ve ny fanorenana trano lehibe? Eny, tsia. Akaiky tanàn-dehibe ve ilay toerana tadiavina? Eny, tsia. Akaiky lalana ve ilay toerana tadiavina? Eny, tsia. Tany lemaka de efa mety sa tsy maintsy avoana no anorenana ny toerana hiasana? Eny, tsia. Faefatra, mikasika ny angovo. Mampiasa herinaratra ve ilay hevitra? Eny, tsia. Mampiasa solika ve? Eny, tsia. Mampiasa angovo hafa ve? Lazao hoe inona ilay angovo hafa zay mety ho ilaina? Eto zany dia somary zavaiko kely io resaka angovo hafa io a, mety hoe ny herindrivotra zay manodina elisy, na mety ho herindrano zay manodina turbine. Ka zay zany no ilana hoe azavaina tsara. Fanontaniana manaraka, sarotadiavina ve ny angovo ampiasaina aminy? Eny, tsia. Satria mety ho angovo nuklearo ohatra zany, zavatra sarotadiavina zany raha mbola eto amintsika amin'izao fotoana izao. Fahadimy, momba ny fitaovana ilaina. Hita eto toerana avokoa ve ny fitaovana rehetra ilaina hitrandrahana ilay hevitra? Eny, tsia. Afarana avy any velany ve ny fitaovana ilaina ampahany na izy rehetra mihitsy? Eny, tsia. Ilana olona hofanina manokana ve mba hampiasa ny fitaovana? Eny, tsia. Ilana fikojakojana manokana ve ilay fitaovana? Eny, tsia. Mora tezaina ve ny fitaovana? Eny, tsia. Mora ahitana fitaovana hanamboarana azy ve ilay fitaovana ho ampiasaina raha sendra misy fahasimbana? Eny, tsia. Mety ilaina ve ny fanamboarana matetika ireo fitaovan'ireo? Eny, tsia. Lafo vidy ve ireo fitaovan'ireo? Eny, tsia. Valio daholo. Tantara no soratan'ny fanjaniaina, andrinesanao an'ny Samy, Naritina ary ny mpanoratra. Basambasamba tsirendrika ny toromaso teto le tombo mandinika an'le kahie, nefa ne ny andro ty mamay be. Koratsinonako atoritory fahatany eto e. Iza malala? Efa mifo tsara zao ny saiko fa hafa ny taloha. Ay, vo mainka aza nyvandravandra be ny masoko mandinika an'itiako. Fa inona nefa ty dinian' lahty e? Mianadesonako. Lesoninona koa no mba mahaliana ny tombo e. Ary
tsy nanaraka an'le fandaharana mahakasika an'le fitrandrahana hevitra azo avadika ho lasa asa indray zany le zalaty za nefa mba nana tena hoe eo apotitry ny radio zay tombo mandray atsoratra fa iza ny tary zasa elahy ary amin'ny firmo zao oro zao ro jesy a tsy haiko a za zao no nahazo tombony satria sady ny aino nandray atsoratra ary mbola mamerina mamaky indray ay ve le izy ty vake ny tombo ty e ry de ahoana letsy efa nazavainy teo ve le fomba fanaovana sivana am'ireo hevitra be dehibe ny soratana tao anaty kahie nazavainy tsara mihitsy e misy fanontaniana tsy maintsy apetraka zany a isaky ny hevitra tsirairay hitanao ay ahafahanao manivana ka manavaka an'izay ilaina na ny tsy ilaina de inona n'le fanontaniana de aiza no ahitana an'izany letsy a misy moko ary aza taitaitra e efa voaraiko antsoratra ireo fanontaniana ilana valiny isaky ny hevitra tsirairay ahafahana manivana an'izay ilaina na ny tsy ilaina de inona avy letsy ndraso mihitsy ahalohaka toerana tsara andalianako azy zay zay e ay a alefaso ary zava-dehibe dimy aloha zany noho ny resahany de isak'ireo zava-dehibe tsirairay ireo a de misy fanontaniana vitsivitsy tsy maintsy valiana mba hanampy anao anao an'le sivana de inona ho a le zava-dehibe sy le fanontaniana va le tiako zao aloha tsy voavaliko manontolo am' jeso deny zao zay voaray ako tato fa ho azavaiko tsotsotra le izy de mba vakininga ty kaety av eo am'izay miraikitra tsara ao andoha nga ny fitadidiana azy efa mijery anie za io e eno i tsara ary eno a ny zava-dehibe voalohany ilana valiny aminao zany de noe oe makasika ninona le hevitra tianao trandrahana famokarana ve de valianao hoe eny na tsy zavatra ilaina andavanandro ve eny na tsy raha raha mbarotra ve no karohanao zavatra efa ataon'ny hafa ve eny sa tsy mahazava be kosa ny mamaly an'izany e zay mihitsy e de mbola misy fanontaniana hafy reo a ilana valiny makasika an'io zava-dehibe voalohany io fa mba hanjara ny lahy kosa no mijery tsara azy rehetra amin'ny fotoana mampilamina ny lahy e fa nga ho jereko fotsiny fa ho adikako mihitsy izy ity mba ho ay manokany e ohatra zany hoe anamboatra ronony soza matianina no hevitra hitako de valiako arak'ireo fanontanin'ireo zany a ny momba ity ronony soza afakely tiako atao ty azo olona tsara evidehibe voalohany iny a de miditra amin'ny evidehibe faharoatsika oe jerena indray zany momba n'le akora ilaina ahafahanao manamboatra n'le ronony soza de misy fanontaniana maromaro valiana ihany keo ao anatin'izay ay ohatra hoe hita eto antoerana ve ny akora ilaina sa hahafarany avy any ivelany sy ny sisa valio tsara daholo indray ny fanontaniana ao anatin'io evidehibe faharoa io a tena mazava tsara lohatra eto ny zava-dehibe fahatelo a de ny toerana amokarana an'le hevitra amokatra ronony soza zany zao a no hevitra hitantsika teo mila toerana malalaka ve ahafahana manamboatra azy ny abean'le toerana ny fiarovana azy mila rano ve izy akaiky tanàn-dehibe ve no ilaina sa ahoana sy ny sisy e tena amin'ny atsipirihany kosa ny fanadiadiana sy fanaovana an'le sivany zany a mahaliana letsy a eno a de ny faefatra mila jerena ihany koa ny mahakasika an'le angovo ampiasaina ohatra hoe solika ve no ampiasaina sa herinaratra sa angovo hafa mihitsy a de lazaina mihitsy hoe inona le izy a
so de tsy misy eto amintsika akory le angovo ilaina ka maty antoka eo fotsiny. Ay ee, tsy mety ny asanjamba ny famanao kitoto zany e. So de hoe andao atao foana fa rehefa eo mahita nytoy any e ripadripaka sy miala maina eo fotsiny. Ary zay zany mahatonga an'le olona tsy tafavoaka na ihany koa tsy mahita ny anomboana zay ataony raha azoko tsara. Ilaina ny taridalana sala amin'izao, tena manampy be reto fanontaniana sivany reto. Ehe, fa mila valiana tsara fotsiny a. Zay aloha zava-dehibe efatra zany zao zay voaresakitsika teto zay. De ny zava-dehibe fahadimy zany a de mikasika an'le fitaovana ilaina. Misy fanontaniana maromaro ihany koa zany valiana makasika an'io fitaovana ilaina io. Fanamboarana ronoso za foana aloha no akatsika ohatra. Zay mihitsy. De ohatra hoe ny fanontaniana apetraka hoe hita eto an-toerana avokoa ve ny fitaovana ilaina hitrandrahana azy io. Sa mila farana avy any ivelana izy rehetra sa ny ampahany? Mila olona ho fanina manokana ve ampiasan'le fitaovana? Mora hitana fitaovana namboarana azy ve rasanatre ka simba le fitaovana? Lafo ve ny vidiny samana hoana sy ny sisy e? De mbola misy fanontaniana hafa ihany koa fa jereo tsara reo amin'ny kahereo e. Eno a, misy hoeritreretina mihitsy ny fanatanterahana azy ry tombo a. Atao ody risika le tsy fahamisaotra. Fa inona ny risika amin'ireo e? Ka manao an'reto ary ny tena tsisy risikako. Fa zay tsy manao an'ireo sivan'ireo no mirisidrisim-pahatany. Ny hevitra hitatr' izay ary saika veryranjavona fotsiny na mpanofo ratsy fotsiny. Zao efa eto ampelatanana ny vaaolana ka inona indray e. Ka zay anie le tiako lazaina fa tsy azo ny latsara ny fomba ny lazako azy e. Ay vye ie, fanafody risihana ho amin'izay ilaina ho tanterahana anie zany e. Eno a, fa tsy hoe zay tiana fotsiny ary tsy matahotra ny valin'ny sivana fa avonina hiatrika an'izany. Tena zay mihitsy, raha voavaly tsara daholo reto fanontaniana sivany reto de mazava be tsisy fisalasalana ny ilaina sy ny tsy ilaina, ny tokony atao sy ny tsy tokony atao. Ny fanatanterahana azy sisa no andrasana. Andraso aloha letsy a, fa mbola misy inona tsara ny dodina fa mbola tsy tapitra akory ireo zava-dehibe tsara ho fantarina anaovana sivana fa ho toy iza antsika. Ay, ohatray ohatray, mety belonga ambo izay mandony izay ny fanena teny an-dalana manko izay de saika indrana tsofa hony izy fa misy zavatra kely ho amboariny tatafara. Tsofa? Ye, raha ny fitadidiako aneto mbola tavela ao anaty korotanentanao anie izy iny e, le avy nampiasaina tany ambany vohitra. Eno marina, mbola ho tadiavina anie zany tsofo zany e. Sady vita soma tsara koa ny resakitsika teo e, amin'ny manaraka indray mihenony toy ihany fa ahatreo aloha ny lazaina. Mba tsy te hizarany toy indray le tombo de manararoatra ny fahatongava belo mandondona ao ambaravarana tsy mijanonao de hoe ka marinary zany ko. Homany tsara mpenina sy ny kaeha fa mba anjara lany indray no mandray atsoratra de za ndray mimpanadina. Tsy ola zany e. Ho avo letsy ry beloha fa aza maimaika ndana letsy ry jesy voay fa tsy mahandry tatana mihitsy koa le zalahy io ka. Ela ve letsy de efa tsy mahandry tatana mihitsy a? Tsy mijanona mandona mihitsy le ty nefa le tsofa aza mbola ho tadiavina. Belo mihitsy le zalahy ty. Le zalahy izy ary le kely. Oay, ay ve ny be ty fa tsy fa tsy belo? Azafady, azafady ry ny be marina. Ratsy ny tantara. Inoko fa alianantsika ny anaraka ny toyn' izay torohevitra izay izay no hamafisina tamin'ny alalan'ilay tantara kely teo ary tena ilaina tsy ho an'ny tanora ihany
ary natatsahy ianao na mpiasa birao na mpitondra taksi na mpivarotra ninoninona mihitsy asanao e dia ilainao ireny torohevitra ireny. Mba fantatrao fa misy mpitarika orinasa izay efa lasa lavitra dia lavitra kanefa nanomboka tamin'ny famafana trano ny asany. Azonao atao izany manana nofinofy miainga avy aminy hoe asa tsotra izay heverin'ny olona maro ho ambany kanefa tsisy asa ambany izany. Afaka manana nofy sy mamadika an'izany nofy izany ho lasa tena zava-misy iainany ny olona tsirairay avy, ary tsy manakidy zanona eo amin'izay fetra misy azy amin'izao fotoana izao. Angatao Andriamanitra hanampy ianao mba ho afaka mifantina ireo tetikasa be dehibe ao an-tsainao ao ho lasa zava-misy. Izay ny mahasamihafa antsika amin'ny olona izay tsy mivavaka. Angatao Andriamanitra fa ho hitanao fa hanampy anao izy, hanomesaina anao izy. Dia mafisina ihany a ialao ilay atsapaka rehefa mifidy an'ilay tetikasa, fa sahia mandray andraikitra mampiasa ny sainao eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Dia aza tao saraka paosy na anaty kitapo kely ilay karneta herikevitra ilay kata mba hanoratanao hitehirizanao izay hevitra rehetra tonga ao an-tsainao, satria rehefa voafantinao nge ilay tetikasa mety aminao dia mbola isy tsirikevitra vaovao hatrany iray ho tonga ao an-tsainao ao e, dia mila soratana izany ary afaka diniena mangina ny anatsarana azy. Efa nanavitra olona maro be izany fomba fiasa tsotra izany, tsy izany tompony izany fa nindramina izany. Hitako nety tamiko dia inoko fa mety aminao. Azo tokoa ny mitahiry hevitra anatina ordinaterany na ny telefonina, saingy mety ho very ilay telefonina. Vitsikoa no afaka mitahiry ny asa nataony any anatin'ny rahona na ilay antsoina hoe cloud, ireo mpikirakira ny ordinatera sy ny telefonina dia mahalala an'izany. Fa ny sahazany rehetra ary mbola mety tsara dia ny fampiasana karne. Efa tena efa mihoatra ny 5 ny karne koa a, feno hevitra daholo, feno zavatra noetreretina ho atao daholo, satria na ny fandaram-potoana ho atao rapitso aza ny dia mba soratanao koa mba tsy ho adino. Raha misy amintsika moa a mitady fanontaniana na mitady fiofanana mihitsy makasika an'izay torohevitra momba ny fananganana orinasa madinika salatsalana izany a, dia azonao antsoina ny zoky Andriambavonjy Arnaifo. Afaka mame fanofanana izy ary ireo izay nofaniny a dia efa manao fampiarana amin'izao fotoana izao. Azonao tao izany miantso azy mahakasika an'izay amin'nyreto laharana telefonina ireto: 033 67 271 76, 033 67 271 76. Zay ny ray. Ny anankiray dia telma 034 16 134 16 161 76, 034 16 161 76. Izay indray ary no azona tolotra antsika rehetra tamin'nytian'io ity asa mandiso fotoana amin'ny toy ny fandarana anarahantsika ny toy ny torohevitra omena. Manao mandra-piona vetivety ny zokinao Elion Andriamitantso. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Ampitiavana no ionako aminao amin'ity anyity ary raisiko tombontsoa lehibe ny mitafa dinika aminao indray izay voalazany soratra masina ary anasako anao mba oliana hatrany. Miarabanamako
ny lafin'ny teknika de ny namana rila atrany. Ao anatin'ilay lohateny lehibe isika de le manao hoe mamita iraka amin'ny namako. Melohan'izay aloha de tsara raha ivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, misaotra mankasitraka ny fitantanana mahafinaritra izay nataonao taminay. Tsy miafina aminao nefa fa olombelona tsy tanteraka izay. Koa mamela ny eloka, mamela ny fahotana izay nadiso teo anatrehanao. Amin'ireo fo izay satria olombelona tsy tanteraka. Kanefa mba te ho tanteraka ary te handova fiainana mandrakizay no fahasoavanao dia inonay fa ho resinay ny fahotana. Omeo hery izay mba hahafahanay manatanteraka ny sitraponao. Da io ty namako izay miara-mianatra ny soratra masina ity ary aoka nyfanahinao masina no ampianatra anay ampiteny ny vavako ary hanokatra ny fo sy ny saina mampanahinay izay mandre ny teny amin'ny alalan'izao fianarana soratra masina izao. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Ny fizaran-dohateny kely androany dia ny hoe mitia ny hafa tahaka ny tenantsika. Ahoana moa izany hoe tia ny hafa tahaka ny tenantsika izany? Le hafa eto dia ny namantsika sy ny fahavalontsika. Ny namana aloha izany dia mandeha ho azy ny fitiavana azy, na dia misy tsy fahatanterana kely aza. Fa le hoe ho tia ny fahavalo, sarotra be iny. Tena sarotra be ny hoe ho tia ny fahavalo. Kanefa Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy dia miteny fa tokony ho tia ny fahavalontsika isika. Izany hoe mitia ny fahavalontsika tahaka ny tenantsika ihany koa. Zava-tsarotra izany. Kanefa ny fiainana dia fianarana. Mila hianarana eo ambany fahasoavan'Andriamanitra ny fitiavana fahavalo. Indray andro dia nisy olona anankiray hoy ny voalaza amin'ny Matio toko faharoambiroapolo eo amin'ny andiny fadimy ampitelopolo. Mpahailalàna izy io nanontany an'i Jesosy naka fanahy azy ka nanao hoe mpampianatro, ny didy manahoana moa ny lehibe eo amin'ny lalàna? Dia namaly Jesosy eo amin'ny andiny fahafito ampitelopolo. Tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra. Izany ny didy lehibe sady voalohany. Andiny fahasivy amby telopolo. Ny faharoa izay tahaka azy ihany dia izao: tiavany namanao tahaka ny tenanao. Izany didy roa izany no hiantona ny lalàna rehetra sy ny mpaminany. Ahoana indray mahakasika an'io? Misy manko mampianatra fa rehefa tonga hono Jesosy dia fitiavana ihany dia fampy, tsy ilaina mitandrina ny didy folo. Efa foana ny didy folo manoloana ny fitiavana. Marina ve izany? De ho an'ny olona sasany matsepaka ozy ny fitenina any an-tsianaka, matselaka. Ho an'ny olona sasany kingakinga de hoe azo atao izany mangalatra, azo atao izany mijangajanga, azo atao izany ny mamono olona satria efa tonga Jesosy. Ny zavatra misy de azo mena tsiny ireny olona ireny fa izay ny fampianarana azony. Tsy azo ny marina izay tiana olazaina ao anatin'ny soratra masina. Ary izay nefa nampianarina antsika teo anoloana fa rehefa mamaky baiboly, rehefa mamaky ny soratra masina io, dia fantaro ny tena dika ny marina. Inona ny tiany olazaina? Zay tena dika marina ampianarina dia tanterao. Efa hitantsika teo aloha ilay mpahay lalàna araka ny voalazan'ny Lioka toko fafolo ny andiny fafito amby roapolo sy fahavalo amby roapolo. Lioka toko fafolo ny andiny fafito amby roapolo sy fahavalo amby roapolo. De manahoana moa izany a iteny Jesosy eto raha ohatra ka ampitahaina amin'io voalazan'ny Lioka io? Zao mantsy, araka ny voalazan'ny Matio toko faharoambiroapolo ny andiny fahafito ampitelopolo ka hatramin'ny fahefapolo io a, de nambaran'i Jesosy mazava tsara fa miankina amin'ireo didy roa ireo ny fanehona ny tena finoana marina isan'andro isan'andro. Ary ny Lioka toko fafolo ny andiny fahafito ambiroapolo sy fahavalo ambiroapolo indray de maneho mazava tsara fa raha manao ireo zavatra roa ireo ny olona iray de andova ny fiainana mandrakizay izy. Izay ny voalaza amin'ny Baiboly. Ilay mpanoratra kristianina Ellen Goldwait, mpanoratra boky kristianina izy, de niteny toy izao amin'ny henoinareo ny fanoharana takila
fa enina ampitelopolo sy fa fito ampitelopolo henonareo nyfanoarana takila fa enina ampitelopolo sy fa fito ampitelopolo tokony ho fotokevitra enti miasa ny fitiavana ny fitiavana no fotokevitra irena ny fanjakan'andriamanitra eto an-tany sy any an-danitra ary tsy maintsy ho fototry ny toetra mampanahy kristiana ihany no ahatonga azy ho afaka hifatra sy hitana azy ahafatra io fitiavana io ihany no ahatonga azy ho afaka hisetra ny fitsapana sy ny fakapanahy zay ny voalazan'io vehivavy kristianina mpanoratra boky kristianina io koa zava-dehibe zany ny fananana fitiavana ny manana toetra ty de mipetraka min'ny fanontaniana fitiavana manahoana moa fitiavana tahaka ny ahoana moa izany rehefa tena ny jerena tsara nyfakafakaina tsara ny dinina tsara zany ny voalazan'io andinin'io de zao tsy miala ao anatin'ny didi folo io fa ny atao hoe miti ny hafa tahaka ny tenantsika zany de manatanteraka an'ireo didy enina farany ao amin'ny eksodosy toko faroapolo ny andininy fa roambe folo ka hatramin'ny fafito ambe folo tsy miala amin'ny didi folo zany e tsy mahafoana ny didi folo ny fitiavana rehefa tonga jesosy de tsy foana ny didi folo akory zao no nambaran'i paoly fa tanteraka amin'ny teny ray ihany ny lalàna rehetra de zao tiavany namanao tahaka ny tenanao galatianina toko fadimy ny andimy fa efatra ambe folo zany hoe ny fitiavana ny namana ny fifankatiavana eo amintsika samy olombelona aloha zany ny lesona ami'ity androany ity de le makasika ny eksôdôsy toko faroapolo ny andimy faharoambe folo ka hatramo fafito ambe folo ho an'ny paoly ny fomba hitondrantsika ny hafa ihany maneho taratra ny fitiavantsika n'andriamanitra ihany koa atao hoana tokoa moa nilaza fa hoe tian'andriamanitra antsika nefa manilikilika ny hafa tsy ti tsy mirara an'ireo manodidina antsika na de milaza azy isika fa ny marina ny finoana no velona araka nyvoalazan'ny romanina toko voalohany andiny fafito ambe folo de tsy zavatra miafina na koa tsy fantatry ny hafa sy tsy hitany ny fiainana amin'ny finoana samy milaza mazava i paoly milaza ihany koa i mika ary jaona fa ny asa no maneo fa raha ao anatintsika marina ny finoana zay ambarantsika de asehontsika amin'ny alalan'ny asa izany ambaran'i paoly amikery ao amin'ny koritianina voalohany toko fatelo ambe folo fa raha misy milaza fa manana fahalalana lehibe na manao asa goavana na koa manana finoana lehibe eny fa na de mafo ny aina aza ka nefa tsy manana fitiavana de tonga tahaka ny varaina maneno sy mpantsona mikarantsana izany koritianina voalohany toko fatelo ambe folo ny andininy voalohany koa zava-dehibe zany ny fananantsika fitiavana ary ny fiainantsika indrindraindrindra ao anatin'izany fitiavana ny hafa zany tokony ho tia ny hafa tahaka ny fitiavantsika ny tenantsika isika efa iainanao ve zany efa iainako ve zany zay ny fantaniana mipetraka fa rehefa iainantsika izany fiainam-pitiavana zany de zao ny voalazany Ellen White araka ny namakintsika anazy teo hoe io ihany no atonga antsika ho afaka hifahatra sy hitanantsika ahafahatra manoloana ny fakapanahy sy ny fitsapana koa aoka ho tanterantsika tanteraka eo amin'ny fiainantsika izany lesona zany atreo indre ny fiarahantsika misaotra ny namana rila nampita ny feo ho any amintsika tsirairay mametraka ny mandra-peona tompoko veloma Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany
awr.org na feofanantenana.org.